Maromaro moa ireo kandida ho filoham-pirenena nifaninana tamin'ny fihodinana voalohany kosa no tazana teny amin'ny lapan'ny fitsarana avo momba ny lalàmpanorenana teny Ambohidahy. Anisan'ny tonga teny an-toerana ary moa Andriamatoa Roland Dieudonné Rabearisoa na Vahombe sy Andriamatoa Roland Ratsiraka ary manana ny ambarany izy ireo momba ny valim-pifidianana izay navoakan'ny CES ary nahalanian'ny filoham-pirenena nahalanian'ny filoham-pirenena an'Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Hitantsika fa tsisy fiovany firy iny tamin'ny vokatra navoakan'ny Cenit. Izany midika fa mitsinjo ny zavatra tsara eto Madagasikara zareo, nanao asa mety. Misy ny tsikelikely madinidinika fa tsy zava-dehibe ka fanamafisana ny zavatra nisy tany amin'ny Cenit iny. Izao izy mivoaka amin'ny fomba ofisialy. Filoham-pirenena izao ny Hery Rajaonarimampianina. Miarahaba anazy, miarahaba ihany koa ny vahoaka malagasy. Nahatontosa fifidianana an-tsakany sy an-davany anatin'ny filaminana. Na tsy fantatro izany aloha fa eny e, ny fahavononako fa hiara-hiasa amin'ny filoham-pirenena efa mazava. Io izany no hitantsika hoe inona ny toerana fa tsy any ny laharam-pahamehana fa ny laharam-pahamehana hoe ny politika andeha ho tanterahantsika eo, ilay politika tena ilain'ny firenena. Ary handamina firenena ihany koa isika fa sao dia mbola misy olona manakorontana. Izay ny laharam-pahamehana. Ka izay politika izay izany iarahana manao, iarahana mamelabelatra sy manatanteraka. Voalohany indrindra, faran'izay finaritra hoe manana filoham-pirenena voafidy ara-dalàna amin'izay isika ankehitriny. Manomboka izao izany ny fananganana ny firenena. Filoham-pirenena lany ara-dalàna izany zany zava-dehibe zany. Izay no vato fototra voalohany indrindra. Ny ilaina izany izao dia fiarahan'ny Malagasy rehetra misalahy. Izay no tena zava-dehibe. Izaho manokana vonona hanome tanana. Ny anah eo amin'ny maha olona sy ny maha Malagasy eo faran'izay maha sarotiny ahy sy ny anarako ary ananako fahalalana sy traikefa manokana. Vonona hanampy ny fitondrana eo aho izany izay tarihan'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina Hery mba hisian'ny fampihavanana sy hiorenan'ny fihavanana amin'ity firenena ity. Noho izany finaritra dia finaritra amin'izao asaramanitra izao ary miarahaba azy manokana vao avy niresaka taminy aho teo fa vonona hanome tanana azy aho.